an'io zany tsika faly indray miaraka aminareo rehetraeto ary dia miarahaba anareo amin'ny anaran'i Jesosy dia ingany mba fitahiny tompo mba hirotsaka amintsika tsirairay aby. Amen. Araka ny efa natombotsika teo moa zany zay tsy enregistrena zany a dia milesontsika androany hoe ny maridrefy ho an'ny vehivavy zay tsy hitambarantsika amin'ny olona rehetra, ohatra zao hoe fihinanana biby maloto, ny tsy fihinanana biby maloto zany dia tsy hitambarantsika, tsy haitsika rery fa hitambarantsika amin'ny mpivavaka rehetra. Dia ohatra zany ka tsisy idiran'ny lehilahy zany ohatra reto zavatra nosoratantsika reto a dia lesona avy aminareo ihany no ianarantsika anoiza anaovana le fampianarana zany androany. Voalohany zany a amin'ity taratasy voaray ity a dia izao no voasoratra ato: maridrefy ho an'ny vehivavy zany a dia hikarakara tokantrano. Zay ny zany anisan'ny anankiray fikarakarana tokantrano araka ny lesona nataontsika maly a dia adidiny mahareny, adidiny mahareny rehefa reny dia adidiny le fikarakarana tokantrano. Fa ny zavatra ty zany zao a ohatrany hoe adidy io tsy maintsy atao na mpivavaka ny olona na tsy mpivavaka, fa ny takina amintsika zany androany dia le hoe ny maridrefy, satria tsika mpivavaka atao amin'ny apokalipsy dia ny hoe ny maridrefy takiny ny fivavahana, takiny ny baiboly amintsika dia ampianatra ny ankizy. Dia zay koa zao mbola adidy koa zay, adidy koa le fampianarana ny ankizy, tsy maintsy manao an'izay na mpivavaka na tsy mpivavaka. Azonareo rehefa reny dia anankiray manaiky vady, manaiky mivadina, zay zao anankiray lehibe mihitsy, manaiky vady zay dia tena maridrefy. Zay tsy ataon'ny vehivavy rehetra, be dia be ny vehivavy tsy manaiky vady, fa io a dia tena takin'ny baiboly manokana mihitsy hoe ianareo vehivavy aoka anaiky ny vadinareo tahaka ny anaikenan tompo. Ao amin'inona misy an'izay raha mba tadididinareo? Efesianina 5:22 zay no misy azy mba tadidiko zay a. Fa ny zavatra tiako tsipihina kely aminareo koa, nareo ve tamin'ny Jesosy ohatra nalainy devoly fanahy Jesosy teny an-tendrombohitra, dia rehefa niteny ny devoly izy hoe fa voasoratra hoe tsy ny mofo ihany ny iveloman'ny olona fa ny tenin'Andriamanitra koa, dia nilaza toko sy andininy ve Jesosy? Tsy nilaza. Partout tamin'izay teny rehetra nateren'i Jesosy a tsy nilaza toko sy andininy Jesosy, tsy nilaza hoe salamo zao na obolana zao misy an'izany. Ka ny zany a tsika rehefa miteny soratra masina, rehefa mamaky baiboly a, atao fotsiny zay acomple tsara le contexte ao anatin'ny tenin'Andriamanitra, ka na tsy voatadidinao azy le toko sy andininy a tsy maninona zany. Azonareo? Fa Jesosy tsy mba izy akory tsy hoe manadino a, fa aminy zany izy dia misy importance loatra hoe hoy ao amin'ny toko sy andininy zao sy zao. Fa misy olona tena tsy samy teny verset biblika mihitsy a, satria aiza moa le toko sy andininy raha notanin'ny olona hoe aiza ny toko sy andininy zany, dia tsy tadidinao dia zay dia misakana ny olona tsy hiteny tenin'Andriamanitra. Ka aza salasala mihitsy milaza rehefa tena azonao antoka zany hoe ao anaty baiboly zany zavatra zany a, dia teneno raha notanin'ny olona ianao dia hoe voasoratra ao anaty baiboly zany. Zay zany anankiray tena manaiky vady. Dia io manaiky vady io a be dia be no miankina amin'izy io tahaka ny anakenan'ny tompo. Zay no voalohany indrindra amin'ilay izy: ianareo vehivavy manaiky ny vadinareo a tahaka ny anakenan'ny tompo. Ahoana moa zany manaiky ny tompo zany? Raha manaiky ny tompo anao a, tsy hisy zavatra, ny tompo tsy ampanao anao zavatra ratsy mihitsy. Azonareo? Fa zavatra tsara foana.
ka raha ohatra zany nyvadinao mampanao anao zavatra ratsy a de tsy ekenao satria tsy ampanoviny tompo anao zany. ohatra zao hoe manina moa tsika raha mba tsy mamonjy sabata androany ohatra mivizanvizana zany anaiky an'izany ve tsika tsy manaiky an'izany raha vizana na marary ianao ka mbola afaka mandeha ny tongotra ao a any am-piangonana ny fanasikanana any ny fitsaharana. Donc tsy tokony hisy mihitsy hoe tsy anaiky vady mihitsy tsika hoe tsy andeha anaja sabata zany. De ohatra koa hoe elaela zay raha matoatsika tsy nihinana hena zany fa io misy akoho baladilady ety an-tokotanitsika andao ajedaka tsy miditra an'izany tsika. Na mivadinao raha miteny an'izany sa hoe ianao ty raha matoa tsy manaiky vady a nefa miteny baiboly mana hoe manaiky vady asiako ajedako io koa tsy ataonao tsy manao an'izany tsika satria tsy araky ny fanekena ny tompo zany. Ny tompo tsy ampanaonao hoe mangalarako de zay tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra zany tsy atao na ampanaova vadinao marina fa hoe maneky vady fa tsy manao zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. De le de voalaza koa amin'ny hoe maneky vadinareo fa Kristy ozy ny lohan'ny fiangonana ary ny lahy ny lohan'ny vavy. De voalaza zany a matoa zany mibaiko matoa zany avy any amin'ny lehilahy le hevitra hoe kenitsika zany mpanaiky ny lohatsika ao anatin'ny loha misy ny ati-doha. De noho izany le ati-doha anatin'ny lohatsika io a no mibaiko ntsika vatana raha ohatra zany hoe oharina amin'ny mpivady a de lahy ny loha de ny vavy ny vatana. De ao anatin'ny ati-doha ao anatin'ny loha no misy ny ati-doha mibaiko ny ratsambatana rehetra ka tsy misy ratsambatana nde hibaiko ny ati-doha eo ry ati-doha mba manaovy anao kokoa tsisy an'izany fa ny ati-doha no mibaiko ny tanana hoe raiso itsy mibaiko ny tongotra hoe mandehana mibaiko ny maso hoe mikipi mibaiko ny vava hoe mitegnena avy any amin'ny ati-doha ordre avy any amin'ny ati-doha daholo zany commande avy any amin'ny ati-doha zany. Donc tsika zany tsy mahazo manira bady tsy mahazo mibaiko vady fa kosa isika hoe tahaka ny anekenan'ny Kristy itsika zany rehefa misy zavatra mpanaoviny Jesosy atsika ohatra tiavany namanao tahaka ny tenanao tiavany fahavalinareo mivavahana zay manisy ratsy anareo. Le tiavany namanao tahaka ny tenanao aloha mety ho vita ihany fa le tiavany fahavalinao eo ny enjana. De tsika tsy afaka hiteny am' Jesosy hoe Jesosy enjana loatra zany didinao sy teninao zany zay tsy vitanay zany zay tsy anao an'izany ataoviny ianao. Fa raha ohatra misy zavatra mpanaoviny Jesosy atsika de Jesosy afaka manome atsika ny hery ahafahatsika manao an'ilay zavatra ampanaoviny atsika. De tsika rehefa mangataka am' Jesosy hoe Jesosy eo zany ny teninao za te hanatanteraka an'izany fa zao raha za manokana tsy mahefa an'izany fa zao za mangataka hery avy aminao. Mivavaka am' Jesosy zany a mba hananana hery hatanterahana an'le baikony na le teniny zavatra mpanaoviny. De ohatran'izany koa tsika ao amin'ny vaditsika zany raha misy zavatra ataotsika ka tsy vitatsika ao an-tokantrano tsika tsy hibaiko ny vaditsika hoe ataovy fa tsy vitako fa za hanao andry tsy afaka manao an'izany tsika